manatra ny aravatsika rehetra indray manaraka ny fandarana kolotsara ho amin'ity anio ity dia sehatra hafa indray no jerentsika zany hoe sampana ao anatin'ny tontolon'ny sakafo sy ny aingo izay no jerentsika ho amin'ny anio ka tsy ampiandry elanareo intsony ary ny tenanay fandeha ho fantarina avy hatrany hoe iza ny vahentsika ary manao inona izy atao anatin'ny portrait. Ilabana antsika menakavy aloha ny anarako dia Rabearso Désiré Lala chef des ny fiantson'ny olona rehetra amiko zany ato zay olona mpianatra na olona malala zany dia zay. Inona ny manavanana ny chef des? Le mikirakira siramamy zay ny tena manavanana amiko zany dia milalao siramamy zany dia io zany lalao izy dia lasa kanto le zavatra ny miavaran'ilay izy zay ny tena marina amin'izy zany. Kanto tokoa toy izao hitantsika amin'ny sary izao asa tanana vita amin'ny siramamy. Ny patisserie nanomboany ary teo no nitsirian'ny hevitra. Taloha nanao patisserie ahako dia avy eo nahita amin'ireny boky ireny zany dia hoe ahoana ary nanaovany olona an'izy itony dia eo mikarokaroka ilay saina dia hoe alao rangahy tonga dia hanao izy zavatra ity zany jery zay fomba dia nanafatra materiel majinijinika zany dia teo niteraka ny fitiavana an'ilay izy zay ny tena marina amin'izy zany. Tsy nandalo fianarana manokana i chef des fa nampiana-tena na namaky boky sy ny sisa tiany raha teo ihany koa ity asa iray ity ka nandroso malaky izy tamin'ny fanaovana azy. Zahako dia tsisy nampianatra mihitsy zany fa dia mahitahita eny fotsiny dia ohatra tsika gasy zany dia tonga dia tsy mahay ho azy eny fotsiny zany mbola tsisy nampianatra fa dia izay hiteny any dia ohatra ny hoe ahoana indray naovana an'ity dia eo mikarokaroka ny tena izay no fandehana zavatra. Raha ny zavakanto vita amin'ny siramamy dia maro karazana ary miamivoatra hatrany izay no mahatonga ny chef des mbola te androso lalindalina foana amin'ity sehatra iray ity. Ny fikarakarana azy aloha nanomboka ohatra ny kitikitika zany atao amin'ny valo taona tanoany fa tena mbola tsy mahay mihitsy fa dia mikitikitika eny fotsy zany fa tena nentim-bony roa taona zay telo taona eo zany tamin'ny dirako tato amin'ny Canberra zany tato ny ohatrany hoe nampisokatra be amin'izy zany zay mantsy tsy misy io le raha mandeha rery ny tena dia sarotra be fa misy ny ohatrany manosika zany ao moa chef zony tena nanisany tena napisika na be amin'ilay zavatra zany dia teo no nahavitana zavatra ohatrany hoe dingana kely tamin'ny voalohany tonga dia lasa soto be zany ny zavatra tonga dia lasa ngeza be zay ny fandehan'ilay izy. Raha mbola eto Madagasikara dia anisan'ireo sangany i chef des amin'ny famolavolana ny siramamy ho lasa aingo tahaka izao. Tsy tazominy ho azy samy reriana nefa izany fahaizana izany fa mizara koa izy ho an'ireo mpianatra izay liana eto amin'ny Canberra. Le sucre zany le travail na siramamy zany io resaka décoration tena marina décoration zany filazana zany ka izy ireo mivady amin'ny le vokatry ny mofo zany mofo mamy zany ny olona mantsy rehefa mijery mofo dia ny maso aloha zay vao ny tsirony dia ny tsika moa ohatrany tarabe zay ny fijery avao ka azy aloha tsy fatako zany na marina na tsy marina za fotsiny manontany zay hoe ohatrany tarabe izy dia zay miezaka amin'izao fotoana zany
izara ny fahaizany ny zahay zahako zany ohatra nazay zany ampiakatra le nivaon'ny gasany amin'le izy amin'ny resaka patisserie zany. taranja iray mihitsy ity art du sucre ity amin'ny tontolon'ny sakafo sy ny haingony dia ampiakatra ny lenta sy anosika an'izany hatrany chef dezy ny andro izareo vahiny koa moa tsy taraiky mihitsy. Ny tanjona zany a da ny nenahako ny tretro zany a le misy gasy mifanina amin'ny champion du monde reny zany satria matetika ny arina sucre tsy maintsy tafiditra anatin'le discipline amin'le izy dia io moa ho an'izay zany mitian'le izy zany dia manosika zay manosika zay a ritarany azy amin'ny farany. Ny zavatra natao moa dia misy reny zavatra majinijinika fampisehoana expoana reny fa tsy dia tena mbola tonga amin'ny sain'le olona zany le izy fa rehefa kelikely mbola misy laminasasika ataonay zany programme zany hoe ny zavatra ataontsika eto zany zao juste zavatra tsy mbola juste fotsiny hoe fijery amin'ny maso fotsiny fa io mbola lavitra isaka be le asan'izy io dia zay no andaminanay fotoana misy atao sucre tiré coulé soufflé pilé rehetrarehetra be da be maro karazany zany nefa ny ray amin'izay fotsiny mety amin'ny 2 volana 3 volana vao mafen'le izy ohatran'izay le zavatra ka zay le izy be da be le programme atao zany fa dia ho hitantsika eo le fandehan'izany. chef dezy izay no fiantso azy olona be fanetretena raha i chef dezy kanefa raha ny zavatra vitany sy ny fahaiza-manaony dia na ny vahiny aza dia efa niaiky rehefa nahitan'izay asa tanany izay. Ato anatin'ny arakasa indray dia siramamy antsoina hoe isomalt izay no kirakirain'ny vahintsika amin'ity anio ity zany hoe mazava ho azy asehoanareo ny fomba fanaovana azy hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farana dia tety aza ny fotoana dia niezaka namita zavatra zahay teto dia hojerentsika ary ny fanaovan'ny chef dezy azy ato anatin'ny arakasa. No ataontsika zany dia manao hiasa momba ny siramamy zany anatsoniky azy dia ny fitaovana ilaina lampe à sucre ity ny tena zavatra ilaina be indrindra dia ny thermomètre dia ny hety jiro kely gasy tony dia empreinte zay dia ny sema ampiasaintsika le isomalt ity zany ny tsara indrindra ny fanaovana an'izy fa be da be ny fomba azo anaovana azy zany fa tia no ataontsika zany zao ahandro antsika zany zao le avara. Izy ity zany zao le isomalt ohatr'izao zao le bikany dia rehefa mitsonika fotsiny eo dia afaka travahina zany le izy 15 minutes eo ka mana 10 arakaraka. Rehefa mitsonika le siramamy zany io nataon'ny chef désiré io dia mitsonika tanteraka l'isomalt teo dia araraka eo ambonin'ity tapis ity tapis ity mataty hafanana ambony be izy ity. Ny tsara mariana le siramamy rehefa andrahoana ohatran'izao dia tafakatra ambony be ny température zany hoe le température tafakatra hatrany amin'ny 190 degré any io
efa 2 fois ny hafanan'ny rano mangotraka zany rano mangotraka 100 degré mangotraka dia izy may be io zany a no lalaovana somary masarotra kely amin'ny filalaovana siramamy zany a dia amin'ny asatanana rehetrarehetra izy mandoro satria izay mampidina izy étalena ohatrany io dia somary midina kely ny hafanany fa midina kely any amin'ny 130 degré 120 degré any zany a raha mba indrindra zany hoe mbola mandoro ihany zany le siramamy eto. Ny tsara mariana raha ohatra ianao may an'io siramamy io amin'izao antsika miteny izao dia tonga dia brûlure au 3e degré zay fa tsy hoe ohatra ny may an'ny rano mangotraka fotsiny hoe may an'ny rano mangotraka ianao dia zay zany mahatonga an'izy hoe misy fiarovana manao gant ohatrany io satria mandoro le siramamy misy amin'ny maha spécifika kokoa ny lalao siramamy ohatran'izao zany zay izy hoe mamay be zay. Misy tsy zala iny misy manga le inao koa tsemboka dia tsy mety le vadika amin'ity le atsembona zao ny dikan'le gant koa. Zay mahatonga ny tanora tsisy mety anao an'io satria mafy be le asa. Manomboka tirage tsika zao hoe tirena. Raha hitantsika zao le siramamy teo transparent izy teo iny a dia roitina le izy satinena zany hoe manome ohatran'ireny satin ireny zany le couleur aspect satin zay natao hoe misatine an'le siramamy tsika eto. Azonao tsapaina azonao tsapaina ka Azo tsapô le izy tsy maneno tsapô ka azonao may. dia raha mandinika nareo mivadika le couleur an'le izy lasa manjelatra be amin'izay izy zao satine zany le satinena le zavatra. Efa satiné le siramamy a dia azo volavolaina amin'izay izy anaovana pièce artistique zany anaovana an'le pièce tiana anaovana azy mbola mandoro iny eo a mbola mandoro efa mbola malemilemy io zany dia mandoro foana.
io zao a jeo tsara fa ny anankiray tazomina mamay etsy dia ny anankiray no esana dia miodikodina eo dia rehefa tsy ao ilay température dia tsy afaka esana io zany hoe mila bonne température ianao zany a zay vao afaka miasa fa tsy hoe akory hoe raha ohatra hoe miasa tanana rehetrarehetra zany hoe efa te hanomboka dia manomboka fa io tsy afaka manomboka mihitsy ianao rehefa tsy tratra ilay température zay zany somary olana kely manatsonika an'le manao migarde an'le siramamy en température a dia na gardenao en température izy a tsy ao anatin'le température idéale foana zany dia efa tsy ao anatin'le température idéale izy a dia tsy maintsy mijanona mihitsy le asa aloha zany a manatsonika an'le izy zany hoe raha mandinikinao zao a siramamy anao fleur izy eto kanefa le fleur mbola vo pétale anankiroa fotsiny dia mijanona le asa tsy maintsy atsonika indray le siramamy aloha dia ainsi de suite zay zany mahatonga an'izy hoe asa isan'ny asa amina pâtisserie a ty zany no mafy indrindra raha ny asa amina pâtisserie zay mahatonga azy hoe tsy betsaka mihitsy ny olona milalao manao travail de sucre zany a na eto Madagasikara na ny ivelany any ivelany raha raisina ny pourcentage ny pâtissier milalao siramamy a tsy mihoatra ny 1% tiako esahana amin'izay zany hoe vitsy na au niveau mondial fotsiny ary ny hoe olona milalao an'izy io zany raha ohatra io tsy hohanina maharitra izy raha ohatra ka mifono ny fahavalon'io zany dia ny rivotra tadio fa ny rivotra iainanao io misy humidité ao anatiny io amin'izao période fahavaratra ao zao a sarotra be milalao siramamy amina fahavaratra satria taux d'humidité ao anatina rivotra ambony be donc rehefa tratra ny rivotra ny siramamy dia mitsonika ohatran'ny rano mihitsy izy io donc raha ohatra ka hanao an'io a amina événement dia pièce artistique izy io ao anatina vitrine dia ao anatina vitrine amin'izay fotoan'izay a mbola amainina koa ny rivotra ao anatin'ilay vitrine fa tsy hoe akory hoe atsofoka ao anaty vitrine fotsiny izy mila amainina zany ny rivotra ao anatin'ny vitrine mba tsy hanimba an'ilay siramamy raha samy milalao siramamy zany karaha hoe siramamy fotsifotsiny io no ampiasaina no n'isomalte dia n'isomalte ela be vao mitsonika zany no ny siramamy tsotra fotsiny ny différence manko a ny ty zany misy taminy enjehana be ny chocolat afaka mivalapatra kokoa ianao amin'ny chocolat zany hoe samy manana ny kantony zany fa les difficultés les niveau ana difficulté zany ty ambony be satria le mandoro chocolat tsy na tsy mandoro mafy be koa chocolat fa tsy mandoro
raha ny zavatra hitantsika teo iny sucre tiré dia azo lazaina hoe mbola amin'ny lentan'ireo olona vao manomboka mikirakira ny siramamy. Afaka mieritreritra zany ianareo fa raha i chef Dezy dia mbola mahavita lavitra mihoatra noho ireny hitantsika ireny. Mbola vitsivitsy ihany koa ny olona matianina ao anatin'izay hoe tontolon'ny fikarakarana ny siramamy izay ary anisany misongadina ny vahintsika tamin'ity anio ity. Tafakato are iresadresana n'ilay zava-bitan'ny chef Dezy iteo ary avy hatrany. Ye ohatran'izao zavatra vitan'ny chef Dezy tao ambadimbadika tao nentina eto aminareo ity mba iresadresana atao anatin'ny tafakanto izy ity zany zao chef Dezy le karazana ohatrany ahoana? Ty zany zao sucre tiré zany hoe siramamy sotomina zany raha hingiasa zany izay fotsiny zany izy menaka avy misy indray ny soufflé misy ny coulé azo tao daholo zay zavatra zany mety ampiarahana ve ohatra sady misy sucre tiré misy sucre coulé ohatra rehefa miaraka izy telo zany zay mahatonga nahavitana misy to ino monaran'ireny rekakinao adino adino tampoka teny anarany izy zany rehefa manao zavatra pièce montée pièce montée ngeza be zany dia zay no tsy maintsy mifangaro zay miresaka an'izay habean'izay ihany ianao ohatra ny ahoana ny tena hoe pièce tena hoe lehibe azo tanterahana amin'izy ity zany zao raha nefa vitanao ihany koa io tsy ferana ny habeny zao ny kenindrina fa misy matao hoe 1 mètre misy ny tena arakaraka zavatra atao zany hoe tiano filinina atao zany sy zay commande zay tian'ny olona zany dia terahina koa ny zavatra fa ny fomba anaovana azy nefa na manahoana be dia mitovy amin'ilay hitantsika teo ihany mitovy ihany izy mitovy ihany ny système amin'ny zavatra zany fa ry zany alefa tsikelikely atambatra dia mitambatra dia farany tongatra any amin'ny dia zao nareo minao fa afaka mahita an'ilay izy soma tsara mihitsy ohatrany tsy mampino hoe zavatra vita amin'ny siramamy ange izy io manahoana marina ny faharetany chef ny faharetany izy io mety mahatratra ray volana izy raha voatahiry tsara ao anatin'ny toerana tsisy rivotra zany tsisy rivotra mando hamandona zany tsy tiany misy zany tena marina dia mamy ihany izy io hoe amin'ny mahasiramamy azy mamy sa manahoana tsirony mamy izy ye dia afaka manao zay tianareo ihany koa ianareo atao ohatr'izao ny endrany tsy voatery voninkazo tsy voatery voninkazo ny zavatra atao aminy tsy voatery voninkazo fa ny zavatra rehetra zany azo atao amin'io daholy manao biby ianao biby soavaly lolo etsetsetra zany azo atao daholo izy rehetra zany fa iny ihany sarotsatra koa zany ny asan'izy raha zao marina zao hitantsika izao zao niveau ohatry ny ahoana zao tony zao mbola niveau débutant tony mbola le vao mianatra anatra zany niveau mianatra tokony mavita an'izao ay fa rehefa misy zany sarotsatra kokoa zany sady io arakaraky ny filinao zany dia zay ny mahakarakara zay zany mahasarotsatra azy kokoa eny tena mahafinaritra tena kanto dia tena kanto mitambatra ao daholo na ny fahaizana manao karazana sokotra na ny fahaizana manao karazana loka ihany koa satria nahitanareo tao anatin'ilay izy teo na ny fitofirana azy ary le mandoko azy ary tena mila fahaizana mila faharetana ihany koa ary finiavana izay asa izay akasitrana be diabe i chef Désiré ny vahinta atao anatin'ny fandaharana manao kompetanana ihany koa ho an'ny chef Zo dia mirary soa be diabe chef Désiré mirary soa dia makasitraka indrindra topoko nanao fanasina zany eny ary ho hitanareo anatin'ny ao tsara rehefa avy eo mbola misy karazany tena ho fafinaretan'ny maso izany zavatra omenanareo zany rehefa avy eo anatin'ny ao tsara ary malalaka be ny asa tanana vita avy amin'ny siramamy iny siramamy efa voatokana mazava ho azy eny fa na dia eo azy ireo zavatra efa vita ny vahiny amidy eny etsena eny apetraka fotsiny dia efa vonona dia mbola maro ihany ihany koa ireo makafy anyitony karazany itony indrindra moa farana hita ny fanamboarana azy ohatra ny ianao teo dia mino fa nahasarika anao tokoa izay ireto mbola misy santionany ary amaraparanantsika azy atao anatin'ny ao tsara asa tanany vitan'izy ireo ihany
izay koa marana ny fandarantsika tamin'ity anio ity noko fanakafian'izay ianao ny fikirakirana ny siramamy izay no loahevitsika raha toka tsy naraka hatramin'ny voalohany ianao dia misy ny famerenana ny latsinainy amin'ny ira ora sy fateliny ary ny lakamisy amin'ny efatrora latsaka folo tolakandro dia mamay fisaorana ny vahintsika ao amin'ity anio ity misy fampianarana andreny ao raha ohatra hoe mahaliana anareo ao amin'ny kandera mazava ho azy isaorana ny vahiny manao kompetanana ihany koa ho an'ny chef Zoa izay mijery any tokantrano any sy ny ekipa moa zany mazava ho azy ary ny ekipa ny fandarana kolotsara ihany koa izay miaraka manatotosana izao fandarana izao ianareo any an-trano indrindraindrindra ihany koa izay mijery ny fandarana isaky ny lahady amin'ny 10 ora latsaka 10 veloma tompoko